Zaini yamnini fa ni lazakusa ni antuk politika UNDD fatsumbula fe ni fepetra fa ni firinena miatrika fividianana ilaina lon ni fametrana ni fandaminana samihafa ho antoko ity araka izany dia manohitra ny anovana ny fividianana melohan'ny fotoana ny antoko UNDD Tsimbola feno ny fepetra fa ny firenena miroso amin'ny fifidianana hoy ny ministra teo aloha Andriamiarso Joseph izay ao anatin'ny antoko politika UNDD nambaran'ny mpanao politika ity fa tsimbola tafapetraka ny fototra fanamanatanteraka fifidianana demokratika eken'ny rehetra ary lany andro amin'ny fifamaliana politika ny mpitondra sy ny mpanohitra hoy ny fanazavana noetiny hatreto aloha ny fomba fijerin'ny UNDD dia mifanohitra misy amin'ny zava-misy Ny lany andro amina resaka atsevitra sy mahasoa ny mpitondra sy ny mpanao politika sasany. Sy mbola resaka election zany a sy maintsy atao fa sy maintsy mipetaka ny fomba hanatanterahana zany amin'ny fomba ara-dalàna. Io resaka hoe ara-daty ny election amin'izao sy izao io a lasa loha loatra le atsevitra ataon'zareo. Satria fa niainasika zany election zany io natao teto foana ary fantatritsika fa ny tondra fahasairana eto amin'ny firenena miova resaka fifidianana raha sy tafapetaka ny ilaina rehetra amin'izany afahasika fifidianana madio sy mangarahara zany lasa resa be fosiny hoe fifidianana madio mangarahara nefa hatreto tsy mbola misy tonga amin'izany sika ary tsy mbola nisy asa nataon'ny fanjakana hatongavana amin'izany ny ohatra anankiray azotsika raisina dia mbola mifamaly hatreto na ny olo ao anatin'ny fitondrana na ny mpanao politika ty ivelany ka raha mbola tontolo mikorotana ohatran'izao fifamaliana ohatran'izao no misy eto amintsika androany dia ahoana no hafahasika hamaritsa daty mpifidianana ao anatin'izany ny ministera mbola tafihiny syndika eny any arabe mbola mifamaly mifanompanompa mpanao politika dia ahoana no every koa olona sy tompona andraikitra misy ny olona mitaky hoe voahany daty mpifidianana arak'izany sy manohitra ny anaovana fifidianana milohan'ny fotoana ny antoko UNDD ary ho anty antoko ity dia ilaina aloha ny fametrahana ny fandaminana samihafa toy ny lalam-pifidianana avao miroso amin'ny fifidianana